Vaovao mampalahelo kosa no entsika manohy ny fotoana amin'ity hariva ity. Mpanao politika roa nanana andraikitra ambony teo amin'ny firenena no nodimandry. Omaly no nendaosin'ny fahafatesana ny dokotera Emmanuel Rakotovahiny, androany kosa no fantatra fa nodimandry ihany koa ny jeneraly Rabotoison Charles Sylvain. Mamitina izay vaovao izay volaravoavy sy Thierry Rakotoison. Misaona ny tontolon'ny politika, manao politika roa nitazona toerana ambony teto amin'ny firenena ny namony andry. Omaly no namony any teo amin'ny faharoa amby valopolo taonany ny docteur Emmanuel Rakotovahiny, mpitarika ny atoko UNDD, no efa premier ministra tamin'ny taona 1950 1960, nandritra ny fitondran'ny fotevo alohany profesora Zafy Albert. Ny docteur Emmanuel Rakotovahiny ihany koa dia efa filohan'ny filakivim-pitantana ny Air Madagascar ary co-président tamin'ny tetezamita niaraka tamin'ny fetisoa andrianyizina natao aoriany ny fionana tany Maputo tao anatin'ny fikarobaolana tamin'ny krizy sy roa arivo. Ny jeneraly Charles Sylvain Rabotoison izay filohan'ny CFM teo aloha ihany koa dia nodimandry androany roa jolay roapolo sy roa arivo teo amin'ny fa enina ny fitopolo taonany izay efa mpikamana tao amin'ny governemanta samihafa, efa ministra ny adintany tao anatin'ny governemanta Guy Willy Razanamasy sy Norbert Lalàna Tsirahonana, efa ministra ny fizahantany tamin'ny governemanta Jacques Sylla.